Manomboka efa miara-miasa amina orinasa maromaro an, ity anankiray ity iarahana miaraka amina spécialiste amin'ny resaka fidiova-nify satria izay indrindra no resahantsika androany. Dia mamelà ahy kely ary nareo an, hametraka an'ity ao anatin'ity vidéo ity aho satria raha tsisy an-dry zareo ity formula dia tsy misy ity vidéo anankiray ity dia isaorana be dia be an-dry zareo manohana anah amin'ny zavatra rehetra izay atao. Izany hoe la, ny vidéo antsika androany an dia miompana manokana any amin'ny mikasika ny nify an, ny hatsarany an, fomba fikojakojana anazy ary indrindra indrindra ny karazana fofona avoakany. Indray mandeha tamin'ny fiainanareo ve ianareo mino aho fa tsy za rery an, tsy mba nanontany tena hoe ireny vazaha ireny ve tsy mba mainty maimbo vava mihitsiny. Ny antony itenenako an'izany mantsy an, matetika anaty film fomba firesaky ny olona dia ohatran'izao. Ecoute-moi bien le petit yeux là, c'est pas que tes yeux sont bridés et automatiquement tu ressembles à Jackie Chan et automatiquement tu sais te battre comme Jackie Chan parce que moi je suis le maître du kung fu, tu sais qui je suis, tu sais qui je suis, tu sais qui je suis! Raha le paozipaoziny ohatran'ireny raha aty an-tanàna no atao ohatran'ireny dia mety ohatrohatr'izao fomba famaliny be. Dia raha zany tena miseho henjana eto an-tanàna, tsy fantatra raha lasa iza, za ity natao hoe mampa afro-swag, tonga dia efa ataoko any am-pototsofina zany. Tena fofom-bavanareo ny henjana eto an-tanàna. Ny asako a dia mitatasiaka, ny asako a dia miresaka amina client, vava ny anah no tena miasa be. Ary ny zavatra tena atahorako indrindra ny anah rehefa re sendra miresaka aman'olona iny a, sao dia mba misy fofona ratsy mivoaka avy anatin'ity vavako ity. Ny ahy io borosy nify io hono a tena meilleur ami ako tena tsy misaraka amiko mihitsiny. N'inon'inona atao. Tena diso n'aiza n'aiza loatra. Taxi! Mankany Anosizato! Eto aza aho mampitondra tena an'ireny borosy nify eran'ny tetezana ka tena bory volo ara-bakiteny ireny e. Marina fa tena meilleur ami an'i Lisa izy, tena ilain'i Lisa be. Fa mba misy fotoana koa izy mba tsara mba hoe maka retraite kely amin'izay kosa e. Dadabe a! Malahelo zay dadabe a! Aza lozanao zay e! Aza matahotra ry zanako, aiza akory fa vita ny adidy aman'andraikitra izay napetraky raolombelona tamiko ka dia hamitana izany ary aleo amin'izay haka aina. Ah! Jereo mbola tsy maninona anie ianao dadabe e! Aza loza zay fa mbola betsaka ny zavatra ampianarinao anay e! Aleo za handeha ry taranako a! Veloma any mandrakizay. Etsy andanin'izay indray ny antsika rehetra rehetra mahafantatra an'ity karazan'olona anankiray ity an, izy indray dia tsy dia tena havanana loatra ao anatin'io resaka fiborosiana nify io. Indraindray ary aho tena manontany tena mihitsy aho sao dia mbô adinon'ity olona ity ary izy hoe manana nify izy raha manana borosy nify ny azy ny borosy nify ny princesse top model tena hitanareo ireny mbola le jojo pile manja be ireny. Mais c'est qui? C'est la jolie, jolie qui? Jolie borosy nify de Henjana. Waouh! Le borosy nify de Henjana parce que tu le vaux bien. Fa ny henjana koa raha ny tena marina tsy dia mila zany borosy nifinareo zany e! Ny henjana zavatra manana borosy nify spécial ho an'ny henjana, ao miasa daholo ny lela, ny ratsan-tanana. Ny rivotra. Ny akanjo. Allo! Aza manelingelema aloha zay. Mbola miborosy nify aho io. Zay. Izy raha ohatra hoe sendra anontanianao hoe raha ve lesy mba mampiasa formula zany formula zany ny azy tena heveriny fa singa kira anakiray amin'ny prince-io. Allô! Manahoana i Antso Beau Martin? Manahoana e! Inona ny vaovao? Tsisy vaovao fa saika mba hangataka hira azafady. Hiran'iza Le akia? hiran'i Prince teo le izy. Hein, inona ny lohateniny? Le hoe formula iny. Le ohatran'izao hoe raha teo amin'ny formula, ampiasao amin'ny formula. Dia mba atolotra ho an'ny fianakaviana iray manontolo. Dia mba atolotra ho anareo rehetra rehetra miasa ao amin'ny Antso Beau Martin koa. Ao anatin'ny tononkira hono hoe ny hafatra. Rehefa mba anontaniana hoe izy hoe inona no tiany fiheverana an'izany borosy nify dentifrice izany dia ny azy heveriny fa hoe valina blague izany. Ramila e! Ramila! Inona ary izany? Lavalava misy volony a! Atsofoka mando lava misy volony dia atositosika dia mamoaka fotsifotsy! Hehehehe! Miara-miory tanteraka amin'le mpiray micro aminazy rehefa sendra le manao gospel iny an! Oh happy day! Ny sipa henjana ihany ao anaty karaoke no mivatsy mouchoir kely alohan'ny hiakarana etsy ambony sehatra etsy. Mpialan-drenina miangavy farany. Table 4. Ny tena olana ange amin'ireny akama ireny ny maha akama anazy dia mety hampalahelo any izy raha tenenina hoe ilay fofona eritreretin'lah fa original be voaka anaty vavan'lah io tsy norme international io. Izy amin'iny fanaovana fikafika, ny cadeau d'anniversaire nefa misy hafatra mazava be mihitsiny. Tera-dimy ve ity mbola tsy maty azy? Joyeux anniversaire. Ah! Zanak'i tonton. Bisous kely aloha. Hum, ty cadeau à tonton. Merci ah. Tsara tarehy. Ataontsika haingon-databatra ity. Nice. Merci. Efa tokony efa tonga saina ianao amin'ny rehefa diso misintaka loatra ny olona rehetra izay anatonanao. Arahabaina aloha zanak'i tonton a! Afaka maka soamantsara. Mahafinaritra ny zaza rehefa miala mahatsiaro tena hoe tena fahombiazana eto amin'ny fianakaviana. Velom-boninahitra izahay fiara ray aman-dreny mahita anareo ankizy tafita fianarana toy izao a! Ny karazana position na rantsan-tanana rehetrarehetra ity, ny expression scenique rehetrarehetra ity efa manambara hoe misy olana avy any aminao. Inona moa izany no tena spécialité anareo? Spécialité anay resaka cochon de lait, resaka. Manao an'ireny tsatsy ireny moa nareo izany? Ay, ireny rehetrarehetra ireny izany efa efa ataonay daholo. Dia poulet rôti. Ay, manao poulet rôti, efa manao resaka hena rehetrarehetra izany dia efa efa ataonay avokoa. Inona moa izany menu classique izany? Ilay menu classique izany ilay ohatran'ny efa hitantsika amin'ny andavanandro rehefa ilay manao lanonana ireny isika. Azafady, tena azafady. Sao tena aho dia mba afaka mikisaka kely ohatran'ny sahy somary sahirana kely aho. Hay azafady fa lavitra anao aho. Fanahenjana ny teny fosafosa fomba fitia dia ny enao tsy mahafantatra akory hoe enao le mifosa mihitsy kay tena maimbo raha tsy amin'ny fotoana anankiray tsy ampoizina tampoka iny. Papa maharitra ny firaisankina sy fiarahamonina. Ndao tsika rehetra rehetra hiaraka hientana hampiasa ny formula hampiasa dentifrice hiaraka hiborosy nify tsika. Fa miresaka izany fiborosiana nify izany ihany nefa tsika, ny olona rehetra rehetra dia manana karazana fiborosiana nify avokoa. Karazana fiborosiana nify anankiray top voalohany indrindra dia le sipa ohatry ny hoe manao clip izany izy miborosy nify. Tsika rehetra rehetra koa mahafantatra an'ity dadatoa anankiray ity rehefa miborosy nify dia manao an'ilay position toerika. Taratra eny amin'ny tarehin'i dadatoa eny mihitsy ny eo am-piborosiana nify ny ady sy ny fitadiavam-bola mafy eo amin'ny vady aman-janany nandritra izay androm-piainany niainany iray manontolo izay. Ankoatra ny position dadatoa izay tena spécialité ana dadatoa malagasy dia isika ihany koa malagasy mahay an'ity resaka fitsitsiana dentifrice ity. Io rehefa lany io mbola vitantsika ihany manazara an'io anakiroa, sokafina ny ao anatiny, mbola vitantsika mikiky anazy, lohan-kely iny mbola tsy ariana fa iny mbola in-telo, in-efatra, in-dimy iny mbola afaka ampiasaina foana ihany. Misaotra antsika rehetra rehetra reto nanaraka an'ity graphique ary tena miara mamerina fialantsiny satria elaela ary fantako mihitsy nareo fa malahelo an'i Tata Sika. Araka ny hitanareo tao ambany teo aho ity ny chocolat ity zany sady mampiditra no mamoaka fa dia mihinana coco taminy nareo dia avy eo nareo mihinana formula. Reto zavatra anakiroa reto dia afaka ataoko fanomezana ho antsika, efa nataoko ny fony na anniversaire io na tsy anniversaire, tsy midika akory izany hoe misy hevitra ao ambadika raha omeko dentifrice nareo. Andatsao commentaire ato ambany ato dia afaka asianareo ihany koa hoe za mila an'ilay cadeau hiantso aho le cocota sy formula. Tsy ataontsika fifaninanana be izany fa ataontsika fisarihana. Soratako ao amin'ny commentaire hoe rahoviana ny fara fandraisana anjara an'le fifaninanana. Afaka alainareo aty amin'ny QG dia aty tsika sady manao selfie tsika mihinana gateau tsika. Afaka miteny nareo manaova dadatoa ry Antso rehefa tonga any zay na manaova Edmond na manaova Bonaventure zay tian'ny lisany a. Dia manala azy be tsika eto am-panomezana ny lisany an'ireto cadeau reto a. Efatra no mahazo an'ireto cadeau reto a amin'ny lisany retraretra zay manao commentaire ao ambany ao. Zay! Bye bye! Bisous! Mandra-piresaka!